Ny fahombiazanao ve miankina amin'ny fijerinao ny tenanao? Rehefa hafa ny fijerinao ny tenanao, mety hakivy anao, mety hampatahotra anao. Davida rehefa nanoloana an'i Goliata, hafa ny fijeriny an'i Goliata. Fa Goliata raha nijery an'ireo miaramilan'i Saoly, ireo miaramilan'i Israely, hafa koa ny fijeriny azy ireo, ary niteraka zava-dratsy teo amin'ny fiainan'izy ireo izany. Rehefa mamaky ny Samoela voalohany toko faha-17 isika, eo amin'ny andininy fahavalo dia nilaza Goliata manao hoe, Nijanona izy dia niantso ny miaramilan'i Israely, nanao taminy hoe, Nahoana ianareo no mivoaka hilahatra hiady? Tsy Filistina va aho? Ary ianareo kosa mpanompon'i Saoly, mifidiana lehilahy iray ianareo, ary aoka izy hidina ety amiko. Ary raha ren'i Saoly sy ny Israely rehetra izany tenin'ilay Filistina izany, dia nivadi-po izy ka raiki-tahotra loatra. Raha ohatra ka ny fijerin'ny fahavalo anao olona mora resy ary ny tanjon'ny fahavalonao dia ny hampihorohoro anao, ny hampatahotra anao, dia ny handresy anao, raha toa ka zany no ifantohan'ny sainao hoe iza moa ianao, tena miaramilan'i Saoly, miaramilan'i Israely sy mpanompon'i Saoly tokoa ve? Rehefa mijery ny tenanao ianao dia mety ho kivy. Fa rehefa mahay mijery kosa hoe iza moa ianao, ny fomba fijerin'i Davida ao amin'ny andininy faha-26 dia izao no voalazany hoe, Ary Davida tam, hoy, ary hoy Davida tamin'ny olona teo anilany, Ahoana sy ahoana ange no atao amin'izany lehilahy mahafaty io Filistina io ka mahafa-tondromason'i Israely? Fa zinona moa io Filistina tsy mifory io no dia hihaika ny miaramilan'Andriamanitra velona? Ny fahalalan'i Davida ny tenany Miaramilan'Andriamanitra velona fa tsy mpanompon'i Saoly fotsiny, tsy miaramilan'i Israely fotsiny. Raha ohatra ianao ka miaramilan'ilay Andriamanitra velona, aza matahotra izay fihantsiana mety ho tonga aminao. Raha toa ianao ka miaramilan'ilay Andriamanitra velona, zanak'Andriamanitra ianao, aza mijery ary aza manambany ny tenanao fa ianao Tompon'ilay Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao ny Andriamanitrao, raha fantatrao izany, hanomba ny fomba fisainanao ary hampahomby anao amin'ny zavatra rehetra izay ataonao. Hivavaka ho anao aho. Jesosy malala, zokinay Ianao, Andriamanitra Rainay, omeo anay ny toky fa Anao izahay, miaramilanao izahay, ka tsy misy tokony hampatahotra anay eto amin'ity tany ity, fa ampitomboy kosa ny finoana Ianao, noho ny amin'ny anaran'i Jesosy, amen.